Maro ankehitriny ireo tanora izay misafidy ny sampam-pampianarana sinoa eny anivo ny anjery manontolo eny noho ny mbola mahavitsy ny olona izay mafehy azy ity eto amintsika ka mampalalaka ny tsena ny asa no tena masarika ireo tanora ireo. Anisan'izany Kevin, tanora iray izay mianatra teny sinoa eny Ankatso. Amin'izao fotoana izao zao efa iaraha malala angamba hoe ny sinoa efa me hitantsika ihany ny ekonomia ny zareo fa me ambonimbony dia ny olona rehetra efa mahay anglais daholo, efa mahay français daholo, dia sinoa mbola tsapako hoe ohatra mivitsivitsy ngamba ny saha hianatra an'ilay izy, dia sady mba hoe azo lasaina hoe challenge zany ilay izy hoe hianatra an'ilay izy ary afehy an'ilay izy. Hitanareo ireo lahy ve hoe mety hisy débouché any any aoriana any amin'ny fifehezana an'ilay teny sinoa? Ie, hitako hoe ahitana ihany satria voalohany indrindra araka ilay lazaiko teo ihany a mbola azo lazaina hoe vitsivitsy aloha, dia mibetsaka ny sinoa tonga eto amintsika hiasa be dia be ny zavatra ataony zareo, dia iry zareo raha teo koa tsy mahita français, tsy mahita malagasy fa mahazo aina kokoa iry zareo raha miteniteniny, dia mety hoe afaka hanao interprety, mety ihany koa izaran'ny traikefanay amin'ny teny sinoa ampianatra ny zaza malagasy any aoriana any koa, dia tsy 我的心很忐忑